Omaimaina ny andro ny eto vovontany ao anatin'ny telo andro raha nambarany sampana mpamantatra ny toetr'andro manomboka ny alarobia no vinavinaina iverina indray ny rotsakorana ho an'ny aty amin'ny faritra afovoantany. Ny arabany falaniny ny filohandro ny Irina Rajoelina hitondra indray ny firenena ny filotoaloha ery rajaonary mampianina miarabany koa ireo mpifaninana rehetra ary mankasitraka ny fihetsiky ny filoha Marc Ravalomanana izay nanaja ny vokam-pifidianana ny filotoaloha ery rajaonary mampianina. Dia faly hatrany miarabantsika any an-tokantrano ary manasantsika anaraka ny fotoana ny fampalam-baovao hatramin'ny farany. Ny araba tompoklasy tompovavy ary eto mahazatra dia homenantsika indray ary ny tapany faharoa amin'ny lohateny. Misy amin'izao ny fanangonana sonia eny amin'ny antenimieram-pirenena amin'ny fanendrenany ho praiministry ny governemanta vaovao ho an'ny fitondrana Andry Rajoelina mandeha nefa nyresaka eny amin'ny antenimieram-pirenena fa mbola ny praiministra antsa Christian Yandy no averiny solombavam-bahoaka maro anisa amin'ny fanendrenany praiministra vaovao. Ary farany dia mikatso tanteraka ny fanovozana rehetra eto andrenivohitra sy ny lalam-pirenena miditra an'Antananarivo amin'izao na dia efa tsy anatin'ny vanim-potoana ny fetintsony aza isika. Anisan'ireo toerana mampikaikaiky an'ny mpampiasa lalana ny fitohana ny fiara eo ampitatafika hatrehna ny tetezana nosy zato. Vao mankasika ny toetr'andro no entintsika izantaran'ny fotoana amin'ity andro an'ny alina ity. Ho maimaina ny andro ho an'ny eto afovoantany ao anatin'ny telo andro raha nambarany sampana mpamantatra ny toetr'andro. Manomboka ny alarobia ho avy izao no vinavinaina iverina indray ny rotsakorana ho an'ny aty amin'ny faritra afovoantany. Itokosa ny rotsakorana amin'ny ilan'ny andrefana sy ny ilana avaratry ny nosy amin'izao fiandohan'ny herinandro izao tsy mbola inany mety isiny ny fivoronana ny rivodoza amin'n'ity herinandro ity sy amin'ny herinandro ho avy hoy ny teknisiany ao anivo ny sampana mpamantatra ny toetr'andro misaina lalamilainy eo amin'ny sariny ivarasata. Averintsika kely fotsiny raha iny herinandro ray manontolo iny zany zao dia tena somary bebe mihitsy ny orana nanerana Madagasikara ray manontolo mihitsiny. Hitantsika taty amin'ny faritry ny afovoantany a mety nisy mihitsy ny natratratra amina 50 milimetatra na nihoatra ary taty amin'ny faritry ny afovoantany a torak'izay koa ny tany amin'ny faritra niny avaratra andrefanosy iny. Io rotsakorana io zany amin'n'ity herinandro hiditra ity a dia mbola raha mijery hoe tandansintsika dia hoe azo iverina hoe azo lazaina zany fa mbola hitoy foana ny orana raha mijery an'izay tandansy zay tsika amin'ity herinandro vaovao miditra ity. Saingy kosany a somary ena kely ho aty amin'ny faritry ny afovoantany a fa any amin'ny ilan'ny andrefan'ny nosy a no mbola somary bebe. Raha ho an'Antananarivo manokana aloha zany dia ny raha mpitso ihany no ohatra ny somary maimaina ny andro a fa iverina indray izay rotsakoran'izay any amin'ny alarobia lakamisy soma mankany amin'ny herinandro any. Izay zao no mahakasika ny vinavina toetry ny andro zany amin'ny ankapobeny a amin'n'ity herinandro vaovao miditra ity. Raha mahakasika ny maripanantsika indray a dia amin'mazay vanim-potoana ny fahavaratra izay moa zany dia mbola manevokevoka atranontsika indrindra ty amin'ny faritry ny atany iny koa. Tsy mbola hisahina kosa amin'n'ity herinandro ity sy amin'ny herinandro avy ny mety ho fiforoana ny rivodoza. Ny mahakasika ny mety ho fiforoana rivodoza aloha zany dia mbola tsy dia misy zavatra azo ambara firy a tsy misy aloha zany ny fiforoana rivodoza hatreto aloha. Ny vanim-potoanan'ny rivodoza zany manomboka amin'ny voalohan'ny volana novambra eo a mara-patonga any amin'ny fin avril ny faran'ny avril any eo izy zany no misy miforona. Amin'ny volana aprily any ho any no tapitra ny fotoana fiforonan'ny rivodoza. Dimy izao ireo rivodoza efa niforona tao anatin'ny faritry ny ranomasimbe indianina sy ny manodidina. Ray hatramin'ny telo ny rivodoza mety andalo eto Madagasikara ho ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Fa vokatry ny rotsakorana izay nisesesy tao anatin'ny faran'ny herinandro dia efa tafiditra hatrany an-tokantrano rehetra ao amin'ny vokontany andoatam-pianaka voalohany amin'izao fotoana izao ny rano maloto raha ny hita ao an-toerana.
Efa andro maromaro izao no miaina anaty rano maloto sy fofona ratsy ny mponina eny amin'ny fokotany alodam-penaka voalohany hatramin'ny fotoana izay nisiny ny rotsakorana vokatry ny fahatsizina ny fivarianan-drano sy ny fanotorana tany eny amin'ny faritra alodam-penaka sy ny manodidina no miteraka izany fiakarany rano izany raha nambaran'ireo mponina teny antoerana tsy misy ihany koa ny fandraisana andraikitra avy eo anivon'ny fokotany na dia efa nisy aza ny fitarainana hatramin'izao raha ny tsinambaran'ireo mponina hatranty arina soa manambohitra fetra andriamananjara toy izao no iainan'ny mponina ao amin'ny fokotany andohatapenaka voalohany tao arian'ny rotsakorana andro maromaro izay ankoatra ny rano miditra any an-trano tsy lazaina intsony ny fofona sy ny loto entiny araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia etsy amin'ny fokotany andohatapenaka voalohany etsy amin'ny 70 hektara no misy anay amin'izao fotoana izao a miakatra dia miakatra tokoa ny rano tao arian'ireny andro maromaro nisian'ny rotsakorana ireny dia anisan'ireo faritra misedra izany a ny etsy amin'ny fokotany andohatapenaka amin'izao fotoana izao tokantrano amam-polony eo eo no anisany hoe misedra izay satria dia efa tafiditra ny anatin'ny tokantrano tsirairay avy a ny rano amin'izao raha ny fanazavan'izy ireo moa zany dia ny fofona sy loto a tsy azo resahana tsy hiainana ntsony ao anatin'izay hoe fiakaran'ny rano izay araka izao ihany koa dia mbola hitantsika hoe raha mitoy izany ny rotsakorana dia mbola hiakatra ihany ranona dia efa zao ahatra no zava-misy etsy atoerana amin'izao ora hitenenantsika izao zavatra tena mahazo anay eto a le dalina ry a le bizori a nitsetsina misy manetsina ny antony ny tenenanay an'izay dia eto aminatsehanareo tompoko ny tenenanay amin'izay zavatra izay a ary misy manetsina ny dalina ry dia zay zany a tobo-drano foana isanano isaky mitondra drano foana isanantso anandro kanefa tsy mety kosa zay zavatra izay nefa mipresize pokotaninay a entinay a mijery an'la zavatra tsy mety mandeha izy inona ny tokony disio nataonay amin'izay zavatra zay tsy mety ny zavatra tokony nataony prezida pokotany amin'izay zavatra zay satria mampalainao any zany satria zao tobo-drano misy miteraka kely ary misy mitaiza kely ary misy olona marary ary dia ataonay hoana ny tolan'la marary rahafa hoe tonaky ny rany babinay ve la olona sao ataoina tsy mety babinay la olona efa nisy hatrany ny fitarainana no entin'ny mponina teny anivo ny fokotany saingy tsy mbola nahitana tompona andraikitra na dia iray aza nidina teny antoerana anjery ny zava-misy hatramin'izao raha ny fanazavanina anyka voatery ireo mponina no mandray ny andraikiny manazio ny fivarianan-drano raha ny nambaran'izy ireo tena iainana eto zany fizadila tanteraka mihitsy tao anatin'ny herinandro maherihery teo zany a nefa manomboka rano be ohatra zao teto aminay a dia rehefa avy ny orana dia miemiakatra zany la rano ohatranay zao zany mitaizakely a dia tena irana mihitsy ny ankizy babena entina mandeha mianatra efa nandeha nitady solution zay zay nakely amin'ny président fokotany tamin'ny maly a tsy tao la président dia visy ny resaka taminay mba ny angavy an-tanandroa anazy zay hoe mba mirotsaka aty zany mba hijery ny zava-misy a mba hoe ahitana solution tsy mety mirotsaka aty zareo dia tena tsy hitanay mihitsy zay atao a tena very fa nambola velona mihitsy zany zay mponina eto amin'ity tanàny ity amin'izao fotoana zay nandeha nanao kiritazokiry etany ranoatsy aty no roboanay amin'la fitiavana an'le mba andeha zany la rano a fa zany hoe mbola tsisy vokany zany satria kely le vacation eo amin'ny 40 eo sa 60 ny abeanle tio le tio mamoaka an'le rano dia tsisy varava raha mbany fangatana hoe mba atao lehibe le vacation dia mba tsy dia misy an'izao manao antsoava amin'ny tompona andraikitra araka izany ireo mponina eny antoetrana ankoatra ny fahatsetsena ny fivarianan-drano noho ny loto mantsy dia anisany miteraka ny fiakaran'ny rano ihany koa ny fanotorana tsy ara-dalàna eny amin'ny manodidina raha nambaran'ireo mponina hatrany eo amin'ny lafin'ny politika kosa indray no anoizantsika ny vaovao ny araba ny fahalanin'ny filoha andro ny rina rajoelina hitondra indray ny firenena ny filoha teo aloha ery rajoanary mampianina efa ny fampianatso anytaribi izy ireo ny alarobi lasa teo ny arabany ny fahalaninny filoha andro rajoelina raha ny fanambarany ny filoha teo aloha ery rajoanary mampianina nao mafisy ny androany izany firariana soa ny filoha vao izany eo amin'ny adidya manandraikitra mavesatra zay nomeny ny vahoaka malagasy azy ankoatran'izay dia niaraba ihany koa ireo mpifaninana rehetra ary nankasitraka ny fihetsiky ny filoha teo aloha marika ravalomanana izay nanaja ny vokam-pividianana ny filoha teo aloha ery rajoanary mampianina fanazavana araka ny valim-pividianana farany navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia nahazo ny maro anisa ny kandida andri ny ariana rajoelina ka voafidy ho filohan'ny repoblika vaovao efa ny fampiantso antarobi izay mirahalahy tamin'ny alarobi teo ka ny arabako azy tamin'ny fahalaniny koa androany
Eo anatrehantsika rehetra no iarabako azy sy ny irariko soa ho azy eo amin'ny adidy aman'andraikitra mavesatra izay nomeny ny vahoaka malagasy azy. Miaraba ihany koa ireo mpifaninina rehetra ary mankasitraka ny Flora Valomanana izay nanaja ny vokam-pifidianana ary nanaiky izany ampamendrehana noho ny tombontsoa ambonin'ny firenena. Misaotra manokana ny vahoaka malagasy sy vakivolo aho tamin'ny fahendrena sy fitoniana nasehontsika nandritra ireny fotoam-pifidianana ireny. Ny demokrasia sy ny vahoaka malagasy no nivoaka mpandresy voalohany tamin'iny fifidianana iny. Nampiseho ary ampiseho hatrany amin'izao tontolo izao fa na misy aza ny fifaninanana, na misy aza ny tsy fitovian-kevitra, na misy aza izay mety ho tsy fahatomombanana samihafa dia ny fanajana ny sata sy ny rafitra amin'ny fe, ny fanajana ny lalàna sy ny fitoniana ny olom-pirenena ihany no asandratra ho tombontsoa an'i Madagasikara. Fa misy amin'izao ny fanangonana sonihy eny anivon'ny antenimieram-pirenena ho amin'ny fanendrena ny prime ministra ny governemanta vaovao ho anatin'ny fitondrana Andry Rajoelina. Mandeha nefa ny resaka eny amin'ny antenimieram-pirenena fa mbola ny prime ministra Tsai Christian ihany no averin'ireo solombavambahoaka maro anisa amin'ny fanendrena ny prime ministra vaovao io herinandro io ihany koa no hotendrena ireo mpikambana vaovao eo anivon'ity governemanta ity. Araka ny nambarany loharanom-baovao hatrany, isy ministera tsy maintsy atambatra ary iaina ho 2020 ny isa ministera ao anatin'ny governemanta vaovao ho hatrany loharanom-baovao. Zorabarjon ary fidirakoto mandalina. Aorianan'ny fianianana sy ny famindram-pahefana ny sabotsy 5 janoary izao anendry ny prime ministra avy hatrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina araka ny loharanom-baovao. Tsy maintsy miainga avy amin'ny 15 ao amin'ny lalam-panorenana nefa ny fanirina prime ministra vaovao ary efa misy ny fanangona tsonia amin'ny hazonany maro anisa amin'ny fanendrena ny prime ministra. Mbola ny prime ministra Tsai Christian ihany anefa no mety mbola ho tsara toerany amin'ny safidiny maro anisa ao amin'ny antenimieram-pirenena araka ny loharanom-baovao. Iray andro aoriana ny fametrahana ny prime ministra kosa no anendry ny mpikambana ny governemanta ny prime ministra ho apetraka. Iaina ho 2020 ny ministera amin'ny governemanta vaovao. Isy amin'ireo ministra amin'izao governemanta izao no mbola ho voatazona araka ny loharanom-baovao hatrany. Anarana maromaro ihany koa no efa mandeha fandrafitra ny mpikambana ao governemanta vaovao araka ny feo mandeha. Ovaina ho governora regional kosa ny anaran'ny lehiben'ny faritra 2020 manomboka amin'ity fitondrana Andry Rajoelina ity araka ny loharanom-baovao hatrany. Azaka tena arabola ary ampiakarina ny tetibola ho fikirakiran'ny governora regionaly araka ny fanazavana hatrany. Fataky ny mpiasa tsy misy atakandro ny ampitsaharana ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-minantoka eo anivon'ny orinasa Sirama. Tsy ahitana afa-tsy fatiantoka ho an'ny orinasa Sirama ny fisian'ireo mpiara-miminantoka ireo hoy ireo mpiasa mitokona. Ankoatra ny fatiantoka, ny orinasa tsy manaja ny zon'ny mpiasa ihany koa ireo mpiara-miminantoka amin'ny orinasa Sirama raha ny fanazavan'ny reto mpiasa mitokona ireto. Mitsahatra arak'izany amin'izao fotoana izao ny asa famokarana ho an'ny Sirama ao Brikaville sy Nosibe noho ny fitokona natanterahan'ny mpiasa any an-toerana. Rina Sofrana manambohitra fetra Andriamanantsara. Tsy nahitam-boka ny favoamaikazana mpiditra fatiantoka ho an'ny orinasa Sirama ny fiaramiasa teo amin'ny orinasa sy ny mpiaramiombinantoka nandritra ny telo taona nisian'ny fiaramiasa. Nanome fampanantenana ny ampandrosony orinasa ary amokatra Sirama miatra amin'ny 100 taona izy ireo saingy tsy tanteraka izany hatramin'izao raha ny nambaran'ireo mpiasa. Ny orinasa Sirama izay tafahitsoka anatin'ny lavaka mangitsikitsoka amin'izao fotoana izao vokatry ny nataony mpitondra fanjakana teo aloha izay nagnano fifanarahana sadasada akamakama tamin'ny alalan'ny partenaire na hoe mpiara-mombonantoka teo amin'ny Sirama izay niteraka fahavoazana tokoa nandritra izay telo taogno izay nieritreretina anarenana ny orinasa Sirama. Ankehitriny dia miatrika tolo ny mpiasan'ny Sirama na ny any Brikaville na ny any Nosibe efa
tamin'ny fasivy ny volagna Jolay valamin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'izao dia mbola manao fitokonana ny mpiasa tsy manaiky tsony ny fiaraha-miasa amin'ireo partenaira izay nampidiriny fanjakana teo aloha tamin'ny alalan'ny fomba tsy mahombo. Ankoatra ny fantsiantoko ny orinasa, tsy manaja n'izao ny mpiasa ihany koa izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Ity izany eo amin'ny tsy fanajana ny ora tokony asany ny mpiasa tsirairay. Efa nandritra an'izay telo taogno izay zahay a, nitady fomba ifampiresahana amin'izy ireo fa sady miavonavona izy ireo, magnambany mpiasa izy ireo ary mamono ny zon'ny mpiasa. Aizaka olo efa niasa dimy amby roapolo taogno, telopolo taogno tamin'ny orinasa io, rehefa avin'zareo dia tsy maintsy atao ambaosy vaovao. Miato araka izany asa eo anivon'ny orinasa hatramin'ny volana jolay hatramin'izao ho an'ny orinasa Nosibe sy Brikaville ny Sirama noho ny fitokonana. Tsy mitsahatra ny fitokonana raha tsy mifarana ny fiara-miasa amin'ireo mpiara miombonantoka ireo. Manao antsoavo amin'ny mitondra fanjakana ambony araka izany ny mpiasa eo anivon'ny Sirama ahafahana mampandeha ny orinasa raha nambarana izy ireo. Eo amin'ny lafiny sosialy dia nanomboka androany ny herinandro ny hetsika vaksinny VOB iadiana amin'ny aretina kitrotro. Ireo zaza manomboka eo amin'ny fahasivin'ny volana ka hatramin'ny fa efatra amin'ny folon'ny volana no atao vaksiny amin'ity hetsika VOB ity. Nareo efa nahavita vaksiny aza ireo tokony mbola amerina izany fiaranambarany lehibe ny toeram-pitsaboana etsy amin'ny CSP2 Ambohitsoa Hivanja natokana ho an'ireo zaza ihany ny vaksiny fa torohevitra ara-pahasalamana kosa no omena ireo olon-dehibe. Mikarandrim-boalaza ary fidirakoto mandalina. Nanomboka androany ny herinandro ny hetsika vaksiny VOB dina amin'ny aretina kitrotro anisan'izany ny teto amin'ny CSB2 teto Ambohitsoa. Ho an'ny teto amin'ity toeram-pitsaboana ity, natratra 70 ireo marary nanantona ny toeram-pitsaboana izay nahitana ankizy sy olon-dehibe. Ny zaza ihany no atao vaksiny amin'ity herinandro ity ary entany ireo efa navita hiverina anao izany indray. Ho maimaimpoana ny fanaovam-baksiny ho an'ny ankizy sy fotoanany latsaka. Torohevitra ara-pahasalamana kosa no omeny ireo olon-dehibe. Amin'ny herinandro ity izany misy ny hetsika VOB karakarain'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny mpiara-miombona antoka aminy amin'ny fanaovana vaksiny VOB ny kitrotro izany. Ny zaza atao amin'izany dia zaza sivy volana hatramin'ny sivy taona. Entanina ny ray aman-dreny tsakanavaka anao azoto ampanao vaksinyny zanany amin'izany manoloana ny valana aretina izay efa miseho ankehitriny sy ny fitombonin'ny isan'ny zaza voan'ny kitrotro ankehitriny, dia ilaina ny famerenana ny vaksinina rapelona izany na dia efa vita vaksiny aza ny zaza taloha amin'ny faheritaonany, dia ilaina izay famerenana izay dia entanina ny ray aman-drenin-tsakanavaka anao an'izany vaksiny izany. Izy ankeo ny pedadridriny eny amin'ireo sekoly ny amin'ny tokony anaovan'ireo zaza ny vaksiny. Faraka nambara tamin'ny lohatenim-baovao dia mikatso tanteraka ny fifamoivozana rehetra eto andrenivohitra sy ny lalam-pirenena izay miditra an'Antananarivo amin'izao na dia efa tsy vanim-potoana ny fety intsony aza isika amin'izao fotoana izao. Anisan'ireo toerana izay mampikaikaika ny mpampiasa lalana fitohanan'ny fiara eo ampitatiavika hatreny amin'ny tetezana no zato ao anatin'ny adiny roa sy sasany no amitan'ny fiara ny lalana iray kilometatra raha ny fitaraina ny mpandeha. Mikatso tanteraka ihany koa ny lalana rehetra eto andrenivohitra toa an'Andravoahangy, Analakely, Beoririka, Akorondrano, Tanimena, Itaosy, Faravohitra izay vitaina ao anatin'ny tapakandro manindry amin'izao andavanandro izao. Anitra Ralalarisoa, Omega Ranevitsona. Ahitana fitohanan'ny fiara ny lalana maro miditra sy ao anatin'ny renivohitra efa andro maro. Mahagaga ny mpampiasa lalana fa vao maika mihamafy ny fitohanan'ny fiara na dia efa tsy ao anatin'ny vanim-potoana ny fety intsony aza. Anisan'ireo mampikaikaika ny mpampiasa lalana ny fitohanan'ny fiara amin'ny lalam-pirenena voalohany eo ampitatafika hatreny amin'ny rond-point Nosy Zato. Ao anatin'ny ora roa no amitana ny lalana manodidina ny 1 kilometatra eo hoy ireo mpandeha fiara fitanteram-bahoaka. Miteraka fikorontanana eo amin'ny lamina napetraka hiatrehana ny tontolo andro sy ny asa mandraharaha ny fikatsoan'ny fifamovozana rano nambaran'izy ireo. Eo amin'ny
manao zato zany dia maraina sy tany tsy mijanona mihitsy ny embotaiazy tsy hoe ahoana mihitsy ilay lalana mahatonga izay zavatra izay fa dia mahazo adiny roa mihitsy ilay izay vao afaka eo indraindray tsy haiko mihitsy ny hoe tery ve ilay lalana sa ahoana ny mahatonga izay zavatra izay fetraika an'ilay izy izany izay ilay mandeha mivarotra isan'andro a dia maika mamonjy tsena na hoe maika ody ilay hariva dia tsy maintsy tratry ny orana dia maraina koa nefa maika hamonjy tsena dia tsy maintsy tratra eo ihany dia tsy maintsy hoe any any amin'ny sivy vao tonga any an-tsena amin'ny folo. Miova ihany koa ny fandaminana napetraka mahana amin'ny fitohana ny fifamoivozana eo Anosy Zato ka vao maika mampikatso ny fiara hoy ny mpamily. Lasa mahalana mantsy vao misy ny fifandimbiasana amin'ny fidiran'ny fiara eo amin'ny tetezana Anosy Zato. Embotaiazy tena manaikitra be amin'izao e. Io koa tena enjany io fa indraindray izy asiana an'ilay dobla dia mba milamindamina ihany. Tena ohatrany tsy dia hitantsony ilay izy tato ato a. Tsy haiko efa tena mibetsaka ve ilay tobila izao hono. Tena enjana be kitory roa dia tory telo ny vidany eo an'ny vola maivana. Taloha izahay mavita tory efatra sy tapany dia dimy raha tena mivoaka maraina. Ankoatrany amin'ny lalam-pirenena voalohany ahitana fitohanan'ny fiara ihany koa ny fidirana ny renivohitra eo amin'ny Preotel Bypass hatreny Akadimbahoaka. Mitohana torak'izany ihany koa ny fifamovozana enina motana Anosy Be, 7.5 hektara, Amboibao, Analakely, Beoririka, Atamena, Akorondrano, Ivandry, Besarety, Andravoahangy, Faravohitra, Akadifotsy ary Akaditapaka. Fitohanana amin'ireo faritra ireo izay andaniana tapakandro maninjitra nanomboka ny alakamisy heriny teo. Misy ihany koa ireo mpitandro ny filaminana mpandrindra ny fifamovozana eny amin'ny lalana fa tsy mahavany fitohanana. Fa ho tanterahana any Toliarany 20 janoary izao ny fifidianana ny filohan'ny Komite Olimpika Malagasy na ny COM. Kandida tokana amin'ity fividianana filohan'ny komite olympika malagasy ity ny filoham-pirenasa citeny randrana solonaiko ny federasiona mpikambana ao anatin'ny komite olympika iraisam-pirenena no mifidy eo ny komisiona mahaleotena mikarakara ny fividianana na ny seni nampafantarina androano ireo mpikambana ao anatin'ny seni izay tarin'ny filohan'ny malagasy rugby Rakotomalala Marcel Mikandrembolaza ary Fidirakotomanalina. Ny 20 janoary izao no tanterahana ny toliary ny fifidianana ny filoha hitantana ny komite olimpika malagasy na ny COM. Ny faranany sabotsy lasa teo ny fametrana ny antotan-taratasy filatsahan-kofidiana ho an'ireo kandida ilatsahan-kofidiana. Kandida tokana ny nametraka ny antotan-taratasiny dia ny filohan'ny COM mamperinasa sy teny randrena solonaiko raha nitatitry ny seni izay tarihan'ny filohan'ny malagasy rugby Rakotomalala Marcel. Fifidianana ho atao any toliary fifidianana izay ho président COM moa zany a sy ny ekipa miaraka aminy efa ny farana zany a ny ny fotoana fametrahana ny antotan-taratasy zany a filatsahan-kofidiana dia tsy nisy afa-tsy kandida anankiray zany a no nilatsaka zany a dia Andriamatoa sy teny randrena solonaiko ihany zany a izay efa président amin'izao fotoana izao amperinasa zany a no mbola nilatsaka ho fidiana indray koa amin'ny mandao olimpika manaraka miaraka amin'ny ekipany zany satria moa zay a ny ao anatin'ny statuan'ny komite olimpika zany a tonga dia ilay filoha ilatsaka zany a tonga dia miaraka amin'ny ekipa miaraka aminy zany. Nampafantarin'ny seni androany ihany koa ireo mpikambana miaraka amin'ny filoha sy teny randrena solonaiko. Fa ho any ambatondrazaka kosika amin'nyity vaovao manaraka ity nanala fahasairanana andireo mpianatra sy ny ray aman-dreny tao ambatondrazaka ny fisiny fitoeram-piofanana na ny INSP Palma izay mampiofana ho infirmier sy sage femme voatery miakatra andrenivohitra moa ireo tanora tianaraka ireo fiofanana ireo teo aloha satria tsy nisy ny fiofanana tany an-toerana efandihan'ny fahatelo izay nivoaka teo amin'nyivony INSP Palma Ambatondrazaka ary mahavelo tena avokoa ireo mpianatra amin'ny alalan'ireo traikefa izay nyratovin'izy ireo teo anivon'ny sekoly nivoaka ny zomaraka 20 janoary teo moa ny andihan'ny fahatelo nisarotra ny anarana afity fanadidiana santatra diamondra. Ny hiditra amin'ny sehatry ny fiofanana arakasa no mamaika ny enimpolo isan-jato ny tanora vitiantsianaka aorian'ny fahazoan'izy ireo ny diplaoma bakalôria. Ny ananana asa no tanjona raha ny fanazavana.
namany olana ireo tanora sy ireo ray aman-dreny ety loatra ny fisiny ity ivotoerana inspal manany institut supérieur des paramédicaux loatra mangory ity izay mijoro ara-panjakana ito ambatona zaka efa hoentaona izay mampiofana ho infirmier sy sage-femme. Manaraka ny rafitra petraka ny fanjakana ny ivotoerana ary maharaka tsara ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'ny alalan'ireo fitaovana ampiasaina tombony ho an'ireo mpiofana raha ny fanazavana ny fizaranasa eny anivon'ireo tompom-pahasalamana marobe aty amin'ny faritra. Ny fahatsapana fa sahirana ny ray aman-dreny a ny mpianatra mandefa ny zanany mianatra any Antananarivo any, any Toamasina sy any amin'ny faritra hafa. Ka izany no nahatonga ny tenako manokana resy lahatra napidina n'ity institut ity taty amin'ny faritra Ambatondrazaka satria dia mahatsiaro aho fa sahirana dia sahirana ny ray aman-dreny na ny fiakadirenany zanany a any amin'ny toerana lavitra aza. Dia noho ny fahatongavan'ny inspalma teto Ambatondrazaka dia natsiary maivana ireo ray aman-dreny a, natsiary maivana ireo mpiarabelona satria vita eto toerana ihany fiofanana azahoana ny diplôma licence professionnelle bac plus 3 ary ara-dalàna ara-panjakana ny diplôma izay avoaka ato amin'ny inspalma eto Ambatondrazaka izany. Efa manana ny asany avokoa ireo tanora ny ofana teto anivon'ity inispalma Ambatondrazaka ity. Ao ireo miasa tena, ao ireo tafiditra ho mpiasa mpanjakana raha nambara ny mpitantana hatrany. Satra ny tanjona ny amin'ny fiofanana satria maro ireo mpianatra efa mivoaka tato ny promotion roa izay efa tafavoaka dia maro ny efa tafiditra ho mpiasa mpanjakana izany hoe miatrika an'ireny konkoro mpanjakana ireny a dia efa tafiditra any amin'izany sehitry ny asa izany amin'izao fotoana izao. Maro ihany koa ireo manangana ny cabinet médical, ny cabinet d'infirmerie sy ny cabinet d'accouchement any amin'ny fitoerana izay misy azy any any amin'ny toerana ambanivohitra any dia mahasehitra mihitsy ny mpianatra mivoaka ato amin'ny inspalma satria mpianatra mahay sy manana kalitao tsara ny mpianatra voaka ny inspalma. Telopolo mianadana vitan'ny fiofanana infirmier sy sage-femme manona vaoka tamin'ny fomba ofisialy tao anatin'ny andian'ny fahatelo ny salotra ny anarana hoe fitia teto amin'ny inispalma Ambatondrazaka. Olitsana amin'izay lafiny sosialy izay hatrany sika misetra olana noho ny fahatereniny tokontany ireo vehivavy voafonja ho amin'ny fonjan'ny vehivavy eny Manjakandriana raha ny nambarany lehiben'ny fonja. Mazaka voafonja roapolo amin'nyzato ny fonjany Manjakandriana saingy noho ny fahaterena dia mahatratra raiky amin'ny sivifolo aroa hatreto ireo vehivavy voafonja any antoerana isy any anefa ny fanajarana sy ny fanitarana kasaina ho atao ka tokony azaka voafonja roanjato mahery ity fonjany Manjakandriana ity raha ny fanazavana hatrany isan'ny angatany ireo voafonja ihany koa ny mba hijereny ny fitondram-panjakana mahakasika ny fanomezana hafahana fahafahana na misy fepetra na ny fianantsazy ho an'ireo voafonja narindra tiana revandrenarjaona. Ankoatran'ny fonja natany mora isan'ireo fonja mandray an'ireo vehivavy voafonja ihany koa ny eny Manjakandriana. Mahazaka voafonja roapolo amin'nyzato eo raha ny dortoara ny fonja saingy ferana oraika amin'ny sivifolo aloha hatreto ireo vehivavy voafonja raisina any toerana hoy ny lehiben'ny fonja. Azo lazaina ho mazaka an'ireo voafonja ny toerana hipetrahan'izy ireo saingy isan'ny olana ny fahatereny tokontany raha ny fanazavana. Efa nangatahana arak'izany ny fanitarana ny fonja ka isy ny tetika asa anitarana izany sy anatsarana azy ka afaka ny andray voafonja maherin'ny roanjato ity fonja ny Manjakandriana ity aorian'izay. Isan'ny fangatahana lehibe ataon'ireo voafonja amin'ny fitondram-panjakana tafapetraka eo ihany koa ny mba hijerena azy ireo manokana amin'ny lafin'ny fanomezana azy ireo ny fahafahana misy fepetra na ihany koa ny fiainantsa azy. Ny fonja Manjakandriana aloha dia tsara ho fantatra fa fonja natokana natao an'ny vehivavy ary ny tena zakan'ny fonja aloha amin'izao fotoana izao dia eo amin'ny roapolo amby zato eo ny isan'ny zakan'ity fonja ity. Ary raha toritoara ny jerentsika fa raha ny tokontany ny jerena tery detera ny tokontany a ataoko fa tony ny ngambany any ny isan'ny voafonja izay aty amin'izao fotoana. Fa nohony fahafenoan'ny fonja be loatra ny atamora ny fahafenoan'ny voafonja izay no mahatonga hoe ahitatra ny fonja Manjakandriana ahafahana mamendrandreo aminareo aty amin'ny fonja Manjakandriana. Tsy diso anjara amin'ny fankalazana ny fetin'ny krismasy sy ny fetin'ny farantaona ihany koa anefa ireo voafonja eny Manjakandriana fa afaka nanatanteraka izany niaraka tamin'ny fianakaviany toy ny fanao isan-taona tamin'ny alalan'ny fitombavaka fohy ny kilalao hira ary tantara nataony ireo voafonja no nahafahana nanamarika izany ny sabotsy lasa teo.
Panentana ara-pahasalamana misy 2017 no indrana etsika isana ny fanentana ny tanora folo ka hatramin'ny 24 taona ao amin'ny faritra anosana amin'ny volana oktobra 2023 lasa teo. Midina isan'ny tokantrano mihitsy manentana ny tanora tsy roso amin'ny vohoka alo loatra sy mampirisika ny tanora anatina tobim-pahasalamana ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo. Taorin'ny hetsika fanandramana ny volana oktobra 2023 teo, tanora mahery ny 300 isa no tonga manao fizaham-pahasalamana sy manao fandrindram-piterahana raha toa ka manodidina ny 100 fotsiny izany hatramin'izay. Ny governemanta koreana amin'ny alalan'ny tetikasa koika no mamatsy vola ity tetikasa fanentanana ity. Fandresena aina manakasana. Trangana herisetra avy ao amin'ny fianakaviana no bepahazon'ny ankizy sy ny tanora any amin'ny faritra nosy hatramin'izay raha ny fanazavany. Isan'izany ny fitondran'ny tanora ny vohaka lo loatra vokatry ny fanirina azy roso amin'ny fanambadiana mialoha. Tsy misy manatona tobim-pahasalamana avokoa nefa ny ankabeazan'ireo tanora ireo hatramin'izay raha ny fanazavany. Nisy arak'izany ny tetikasa fanentanana ny tanora folo ka hatramin'ny 24 taona izay ahitana mpanentana ara-pahasalamana miisa 5,700 miparitaka amin'ny CSB2 miisa 4,000 ao amin'ny faritra nosy. Izahay magnatona ireo zany hoe ohatra izahay magnatona aza toerana e atokantrano ao dia manontsony ray aman-dreny sy ny tanora zoe ahy. Le magnetana misy zaha te nareo rikiahy toko manomboko folo tao maty tagny any sisika amin'ny 24 tao le nareo rikiahy ko matitsaditsa loatsy sady manara mandehana tobim-pahasalamana de magnatona rasazy mba tsy handeha loatsy ny voka loha loatsy tasa ay le iavy amin'izahay ny tasara amin'izay tata amin'izay aha izahay tanaovagna soa mba tsy mba helagnilagna ty tanora tika zany raha amin'izay ty fiaigna tika mba tsy bevoaka loha loatsy tika. Ny volana oktobra 2023 no nanomboka ny asa ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo. Iray volana taorian'izay, tanora mahery ny 300 no tonga manao fizaham-pahasalamana sy tonga mitantara ny herisetra ny atra taminy eny amin'ny CSB2 hoy ny mpitsabo. Ny koika zany a tena nahitanay fiovana. Dia ny fiovana zany a hita fa mba fa misimisy ireo zatovo sy tanora manantona tobim-pahasalamana na eo amin'le hoe fizahana fahasalamana amin'ny ankapobeny zany a na amin'le tonga misafo a na amin'le manao an'le fanabezanay zany dia mba fa misy ihany koa zany tanora sahy milaza izay ohatra hoe sanatria raha misy resaka violence taon'ny olonaza ny tokantrano na any amin'ny ivelany zany. Raisin'ny fitantanam-paritry mponina ao amin'ny faritra nosy an-tanana indray avy eo ny fikarakarana ny ankizy sy ny tanora hiarany herisetra izay voamarina eny anivo ny CSB2 sy ny fokontany. Ny governemanta koreana amin'ny alalan'ny koika no mamatsy vola ity tetikasa fanentanana ity sy ny fandraisana ny tanana ny tanora. Iverina amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa isika. Andray ny fivorimbeny Confederation Afrikana makasika ny taranja tenis i Madagasikara ny volana Jona izao hoy ny filohan'ny Federation Malagasy ny taranja tenis. Tsy nina mandritra io fivorimbe ireo ny olana sy ny sakatsakana rehetra tsy hahafahana mampandroso ny taranja tenis raha ho an'ny trangany Madagasikara manokana raha ny fanazavana ny entiny filohan'ny Federation Malagasy androany sambany io amin'ny taranja tenis ny andray izany fivorimben'ny Confederation izany eto amin'ny tantarany taranja tenis Malagasy nambarany filohan'ny Federation Malagasy ihany koa ny taranja tenis mofa marikiny fatokisan'ny Confederation Afrikana any Madagasikara izay zao fandraisana ny fivorimbe ny Confederation Afrikana eto Madagasikara ny volana Jona ho avy izao. Rezaravarinirina omegarany avitsanina. Ahafahana manararoatra mahanany olana eo amin'ny tsy fandrosoan'ny taranja tenisy ho an'ny Madagasikara manokana ny fandraisana fivorimben'ny Confederation Afrikana ny taranja tenisy atao eto Madagasikara io mandritra ny volana Jona hoy rakotondrabe Stefana filohan'ny Federation Malagasy ny taranja tenisy. Sambany eo amin'ny taranja tenisy malagasy no andray izany fivorimben'ny Confederation Malagasy izany ho izy. Firenena 50 no raisin'ny Madagasikara amin'ny fivorimben'ny Confederation Afrikana natao eto Madagasikara io. Raha anisan'ny tena ho idivan'ny Federation zany a dia le atao hoe travel grant. Le travel grant io zany a dia vola alefan'ny Confederation Afrikana tenisy ny ITF
aty amin'ny federasiona rehefa avy mandefaka izy. Io voaloha nefa tsy ampitsy lany antieran'ny bieta avion'ny izy fotsiny no rembourse ao anatin'io travel grant omeny io. Ary itsika eto Madagasikara zany dia zone enclave miala tsiny zone azo atao mihitsy hoe zone enclave ary somary lafolafo ny frais de transport dia zay no anisan'ny manahirana ny federasiona amin'izao fotoana izao. Maro ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja tenisy ny fangatahan'izy ireo amin'ny fampandrosoana ny taranja tenisy malagasy ka mandritra fivoriben'ny confederasiona afrikana io no fotoana fanamana roatra izany. Satria efa tsindrindra zao nisika ny tokantrano dia andeha ary isika anaraka ny zanam-pandaharana eo ara hoe wow! Ianao koa ataovy wow ny internetinao miaraka amin'ny Beconnect. Mahasahana ny tontolo piainanao, Orange. Sini ni bomb sport ampiasaina milo bomb relax ampiasaina mandritra safara aingam-piasa manala fanantenana miaro ary mampatanjaka bomb sport bomb relax tsara be ihany tsara be hatrany. Sini araroty araroty tsy mila miandry fihenam-bidy intsony fa efa misy eto Madagasikara ny alu mora sy matezy. Alu manakaiky anao an-trano miaraka amin'ireo toeram-pivarotana manerana an'i Madagasikara. Alu mora sy matezy. Moteur action. Bah, si elle n'a qu'un zara, ton la donne à te faire ce bouquet. Non. Et sur la tige, ça va, des fois, des fois. Faire la recharge dans les tocs à travers, on regarde, des fois, on est à toi. Non, mais sinon, on est à dire quoi? Tu? Ouais. T'es là comme fade, t'es à l'éphanie. Comment il n'a qu'un zara, moi, pour vraiment la faire, ça? Et voilà, petit nom de l'eau, ça, t'en as tout à l'heure. Et non, tu connais plus de chassin, que ça, j'ai bien appris de chassin. Et voilà, petit nom, les bicyclettes, les sas. Ça, on est. Andre, quand on a la petite bicyclette. Alors, on est. Ça va tout en aller faire l'âme. L'âme, on est. T'as un gros dans ça, comme l'âme, on est. Dans la petite, ça va faire. Et la petite, notre souligne arrive à finir. Et non, on s'en va pour la moca. La petite, il y a une petite automobile. Et non, on a la petite. Si ça sent, on se voit. Et non, on va casser, mais ça va t'en au final. T'as une mienne, on ne s'en a pas contre nous. Kati isun zano manu kusau. Azana, kita bisa sampai ke mana ni? Susu cician rencu. Dah makalek. Ina kau mati sampai. Nolam tapi non dah nak non dah nak tiru sampai sekelit san. Nanti dah non mana rakase, makan jen tan nariawan. Kasau aja beti niko non sawa. Cian ini nana sampai cian tau, maaf maaf satu ulas. Ah, dah nak dia apa maaf serap nak? Filamin na otsan ni. Sengit ini nak kono entam berani. Tiada kuasa mati istana. Zani resaka politik yang beda mati istana. Ah, ni apa fadz? Sele cias kau nak rius eh? Ina zani mati istana om san. Cikin cip fadz. Ah, zani resaka kau kerap. Resaka politik yang beda. Mesan ala musnah lah resaka kuasa. Tangan tadi lambat lewat semata di mata yang sana zaman tur nanda. Nukum matur netuk tan saya faham ada tan so dan darah netuk tan matur faham matur. Sana kami sana sih yang nuzi. Sekap politik. Aza velany rava ny tokantrano sy ny fihavanana ny tsy fitovian'ny frehana politika. Coupé. Dans la boîte. Métiné. Ho arahantsika avy hatrany aorian'izao fotoany fampalambaho izao ny vaovaoparitra izay mianatany kosa dia mametraka ho an'ny mana veloma mametraka ny veloma ho an'ny manaraka indray veloma tompoko. Veloma tompoko.